Visitez le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec si large gamme de luminaires, tableaux, tapis, nappes de table. Hitanao Solidis Garantie antoka ankoatra ny fanohanana aty amin'ny dossier ilaina dia izy koa nanome antoka fanampiny amin'ny findramam-bola tiako natao. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Art de vivre, Solidis Garantie et Baolai vous présente Viva Événement. Tonga soa indray ato anatin'ny Viva Événement manatra ny araba no manasantsika rehetra anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany tato ato ny amaro ny fanolanana eno tamin'ny gazety sy ny hainao manjery tsy ela vao omaly tany Toamasina no nisinisina fanolanana indray zazatsy amin'ny taona manjary olana ho an'ny fiarahamonina tato ato inona ary ny vahaolana fanadihadiany Tsiory Arso. Maro samihafa ireo trangana fanolanana hita eto Madagasikara. Ny zaza tsy ampy taona no tena lasibatra amin'izany. Matetika nefa dia toy ny olona akaiky azy ireo ihany no manao izany. Betsaka no antony mahatonga an'izay. Miankina amin'ny toe-javatra misy eto Madagasikara koa satria raha jerena ny anton'ilay izy, anton'ny fanolanana amin'ny ankapobeny dia hita fa noho ny toe-javatra iainan'ny malagasy mihitsy ny mahatonga ny fanolanana mibetsaka na ny fandehanana amin'ny alina na ny fidorohana sigara na ny trano tery dia lasa misy fanolanana. Ny fanolanana izay saziany lalàna eto amintsika araka ny voarakitra ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana malagasy. Ny atao hoe fanolanana dia izay rehetra firaisana ranofo na inona karazany natao tamin'ny olon-kafa tamin'ny alalan'ny herisetra, fanerena, fandrahoana na tampoka. Saziana anterivozina mandritra ny fotoana voafetra ny fanolanana raha toa ka natao tamin'ny ankizy latsaky ny 12 taona katroka na amina vehivavy hita fa mitondra vohoka na efa fantatry ny mpanao izany. Amin'ny tranga hafa ivelan'izany, saziana an-tranomaizina 5 ka hatramin'ny 10 taona ny fanolanana na fikasana anolana. Na iza manao fihetsika mamoafady, natao na nokasaina atao ankeriny amina ankizy latsaky ny 15 taona na amina vehivavy hita fa mitondra vohoka na efa fantatry ny mpanao izany dia saziana anterivozina mandritra ny fotoana voafetra. Amin'ny tranga hafa ivelan'izany, ny sazy dia 2 ka hatramin'ny 5 taona an-tranomaizina. Tsy mampihemotra an'ireo olon-dratsy anefa ny fahafantarana azy ireo. Ny toe-tsaina mihitsy no mila ovaina ary miainga amin'ny fanabeazana fototra izany. Dia miankina amin'ny fanabeazana ilay izy. Amin'izao fotoana izao fanabeazantsika eto Madagasikara tena goragora be mihitsy. Dia iny eo na ampitomboana 5 taona arany ara ny penina ny olona manolana rehefa tsy atỳ fototra mihitsy no tsara no asiana fanovana tanteraka mihitsy izany ny fanabeazana misy eto Madagasikara. Olana lehibe eto Madagasikara ihany koa ny tsy fahampiany serasera eo anivon'ny ankohonana sy ny fianakaviana. Matetika dia resaka fady na sujet tabou hatrany ny fananahana eto amintsika. Fa hoe tena tsy azo ifampiresahana ao tokantrano izany resaka firaisana ranofo izany. Nefa ny fandrosoana be dia be amin'ny internet, ny rehetrarehetra Facebook, rehetrarehetra izany communication izany eto amintsika efa miazakazaka be mihitsy. Dia izay zany ny fahitako anazy hoe tsy tokony atao sujet tabou ilay izy fa dia mbola kely ilay ankizy dia ampahafantarina tsikelikely. Teto amin'ity ivon-toerana fiahiana ara-tsosialy ity, trangana fanolanana maherin'ny 420 no noraisin'izy ireo an-tanana tamin'ny taona 13 iny. Zaza tsy ampy taona avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Eo amin'ny pejiny fampianarana kosa mpianatra 7 hatramin'ny 10 taona, 12 hatramin'ny 15 taona ary tanora maherin'ny 15 taona manodidina ny 5 hetsy no kendren'ny Ministeran'ny Fanabeazam-pirenena averina hiditra an-tsekoly amin'ny taom-pianarana 14 sy 12 izany dia ho fiatrehana ny tafandaozana ny sekoly na ny taux d'abandon scolaire izay mahatratra 9% eto amintsika amin'izao fotoana izao. Ny UNICEF no isan'ny manohana ny ministera amin'ity tetikasa goavana ity amin'ny tapaky ny volana jiona no anomboka izany ary tsy maintsy andalo fitsapampahaizana ireo ankizy mialoha ny amerenana azy ireo amin'ny kilasy izay tokony isy azy. Ndeha hoe notsika ny fanazavana hoentin'ny ministra ny fanabeazam-pirenena Paul Jabary. Misy aloha araka ny resana teo fitsapampahaizana eo amin'ireo ankizy mba ahafana mijery hoe
firy izy nohiditra hianatra amin'ny taom-pianarana manaraka mandritry ny vacances zany io natao aloha ny fitsapapaizana dia avy eo atao remise à niveau na misy fampianarana azy ireo mba ahafahany tonga dia réintégrena miditra amin'ny kilasy izay sahazany fahaizany amin'ny taom-pianarana 2024 ny zava-dehibe amin'izy ity aloha dia ny fieritreretana fa tsy tokony misy ny zanaka malagasy tsy mianatra intsony zay ny tanjona izay tanjona napetraky ny front république ary dia anisany vahy mitondra raha hoentin'ny ministera ny fampianarana. Fa eo amin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina kosa mbola mitohy ny fahavoazan'ireo malagasy nandeha niasa tany ivelan'ny vehivavy iray hafa renim-pianakaviana indray no tafaverina teto Madagasikara mahi reraka ary saika lasa-dala mihitsy ankehitriny miantso ny malagasy raha vaviny izy tsy andeha ho any Arabia Saodita intsony fanandevozana izay no amitinana ny asany tany ivelany tahaka izao ny fijorona vavolombelona no entiny ity renim-pianakaviana ity. Adala tena adala zava tany tena lefaka amin'ny sekrano amin'ny WC misy troky lambana jiaby natsofotra amin'ny WC miaraka amin'ny volamena aminahy tena ataoko le fandriagna tena samby amin'anjarany tena tsy mandrisika za izy koa ohatranazy za heta fa mbola eo amin'izay trangam-piarahamonina izay atranty renim-pianakaviana mbola mananjanaka mena vava no maty noho ny antony tsy fantatra mazava androany fahafatesana izay ahiny ireo namany sy ireo mpiray tanana aminy fa noho ny vonina nataon'ny vadiny azy fanadihadiany Arisy Arela. Vory olona tsamevo renim-pianakaviana iray no ndao sy ny fahafatesana tamin'ny fomba tsy mazava io maraina io ankona tsy nateny ty mpanampy azy ty. Ireo mpiray vodirindrina no any namany ny fanohany ny antso ny mpitsabo. Izy zany aloha mbola afaka nandehandeha maraina dia avy eo teo amin'ny tany folo teo any natson'ilay mpanampiny iny zany hoe jereo sisy filaveny fa marary dia niditra tao dia nijereo izy efa mihoakoka mandoa dia rehefa nihoakoka mandoa izy dia nijery an'ilay rasazy tato fa zay moa dokotera eto akaikinay dia mbola tsy tao ilay rasazy dia ilay naman'ilay vololiny tao dia avy eo anozy anao raharaha kely aloha dia avy nanao raharaha dia natsony indray hoe avy eo izy fa tsy metsika atsony izy dia nijerevako dia natsony amin'izay ilay rasazy fa efa tonga dia izy nijery anazy tao dia vao nijery azy izy dia ozy izy efa tsy izy tsony ty izy. Ato an-trano alahelo ny an'ireo namany omaly ariva no nisaraka izy ireo ary avy nisy famaliana mahery vaika teo amin'ny tompoko vavy sy ny vadiny nitaraina marary mafy teo amin'ny lohany izy tamin'izany. Niady efa trano zany zareo ohatra amin'ny fanaovana kabaret tao niady dia ny lohany nefa tsy azo kasihana dia mbola popony le lehilahy mitotondra efa roapolo ano any dia maly amin'izay izy nifakahita taminay dia ohatrohatr'izao ny zavatra nitrala za ozy dia ody fa ny lohako tena tsy zakako mihitsy za moa nanakorazy anazy hoe korazy akia dia izy lasa dia maraina izay maheno hoe maty izy. Efa tonga teny an-toerana ny mpitandro filaminana ny zahan-drazana nahitana mangana ny tanany sy ny tarehan'ilay renim-pianakaviana ny vadiny kosa mbola tsy tonga teny an-toerana mihitsy hatramin'ny io arivo io. Fa vehivavy iray notazonina vonjomaiky etsy an-Tanimosha tafiditra tao anatin'ilay iraharaha fanafarana antsokosoko basitratra tany Toamasina olona 3 hafa no noafahan'ny vonjomaiky miandry ny fitsarana azy raha ny fantatra olona 3 hafa no efa voatazona ny betroka momba ity iraharaha fanafarana basy tsy ara-dalàna ity ihany androany no nandalo ny fampanaovana ireo voaroiroy ireo. Ivadika amin'ny pejin'ny politika isika ampahana mpanohitra no tsy manaiky ny Tina Sofredi uptarika ny mpanohitra nanao fanambarana androany ny ekipa tariny Lalatina Ravololomanana ary nampafantatra fa tsy ny fanekeny io fifidianana io nivadika ny amin'ny mpanohitra ihany koa ny adivatra ny amin'izay uptarika fanadihadiany tovy Rakotondravony.
tsy mba zaza ady tombotsoa andray solombavam-bahoaka atseza indray ho an'ny mpanohitra toerin'ny ekipan'ny Lalatina Ravololomanana anatin'ny fikambanana firaisamben'ny mpanohitra ny finazana ireo antoko vitsivitsomaly fahitiana Sofredi mitarika ny mpanohitra izay tsy nahazo vady firy akory tamin'ny fifidianana filoham-pirenena. Aleo tsy ataoko hoe mpisandoka fa aleo teneniko hoe tsy mitombona satria araky ny lazainay teo dia mazava tsara hoe ahoana moa ny ahafahan'ny Obama ohatra milaza fa izy no lehibe an'ny mpanohitra soit monsieur Tina Sofredi izay voasorotra moa zany sa vosoratena ho lehiben'ny mpanohitra ankehitriny dia latsaka hofidiana ho filoham-pirenena zany hoe manana programme izy na toroso ho an'ny malagasy dia ohatra ny saika tia amin'ny resaka légitimité zany mitenenina dia ohatra ny saika tia an-tany zay hoe 4% ny azo fitokisana nomeny malagasy azy tamin'izany ka afakilasy izy ankehitriny fa izy no mitondra ny fanoherana eto Madagasikara. Manoloana izany tsy anaiky ny fanambarana nataon'ny ankilany misoratela omaly ity fikambanany mpanohitra ity. Ny faharoapolo sy ny faharaiky amby roapolo ny volana Jona izao izy ireo no anapaka izay ho filohany. Noho izany isy ny taratasy ho atolotra izy ireo ny ministera ny atitany izay natao fanambarana androany. Izao fitondrana izao ity vovonany mpanohitra ity no reto antony manaraka ireto. Voalohany, lalam-panorenana. Fanitsakitsaha ny mpitondra ny lalam-panorenana. Faharoa, fiandranam-pirenena. Diso miankin-doha loatra amin'ny anivelany ny mpitondra. Fahatelo, firenena tsara tantana. Tsy tasorotra eo amin'ny fitondrana ankehitriny ny fahaiza mitantana ny fametrahana fanjakana tandalana. Amin'izao fotoana efa misafito ireo antoko politika mananatanteraka soni fiara-dalana amin'ity fikambanana ity. Raika amby roapolo kosa ireo fikambanana tsotra miara-dalana izay mbola andrasana ny fikambanana avy any amin'ny faritra. Avavao ny fifidianana kosa ny fifidianana communal eo amin'ity taona ity ihany satsy ankoatra izay ady hevitra izay efa miomakomana ny état-major politika rehetra ny manaitra mety tsy ho candidat ny Lalao Ravalomanana candidat ny zanakidady eto Antananarivo. Fanadidiny tovitra Kondravonjy. Naresaka ny firitsahan'ny Lalao Ravalomanana ho fidina ho be ny tanàna teto Antananarivo. Ny timy mananitiky Madagasikara izay nilaza androany fa tsy afaka mitompo teny fatratra izy ireo amin'ny firitsahany ity farany. Miankina betsaka amin'ny fionan'ireo fototra politika ny safidy. Manerina ny Madagasikara kosa dia isy kandida avokoa. Hatramin'izao aloha mbola tsy afaka mitompo teny fatratra amin'izany zay fa misy ny vinavinan'olona maro. Fa kosa zay kosa tsy afaka anao sanatriany vava hoe didy jadony. Fa hoe miankina amin'ny base le izy raha izy moa ny voasafidin'ny base ka manaiky izy hitondra an'izay anjara briky ny sitraikefan'izay hoentina fampandrosoana ny tandrasana vonina ny tiako Madagasikara nohana anazy. Ho an'ny RPSD efa fantatra fa ho maherin'ny zato ireo kandida amin'ny fifidianana kominaly. Mbola miandry ny fifandiniana amin'ny MMM kosa vao tena fantatra ny paikady sy ny isa marina. Ny antoko RPSD nanana olo mba fito foana hatramin'izay ary indrindra moa teo anivon'ny ben'ny tanàna zahay dia tsy latsaka ny zato teo foana ny ben'ny tanàna ny antoko RPSD ary mino zahay fa ambonin'izay zany ny isan'ny ben'ny tanàna RPSD raha toka mandrosaka kandida zahay amin'ny fifidianana ho avy. Mbola manjavozavo anefa tretiny mikasika ny fifidianana ben'ny tanàna ny lalàna izay mbola tavela eny Mahazorivo. Manana hatramin'ny fasiva amby roapolo ny volana Jona nefa ireo rafitra andiniana ny lalàna mba hisiny ny fifidianana amin'ity taona ity. Mbola eo amin'izay pejiny politika izay atranty mbola nilaza ihany indray ny Prime Ministre Cool Roger tany Mahajanga fa tsy nisy akory ny fitsipampitokisana saika ataonty ireo solombavam-bahoaka taminy sy ny gouvernement. Mazava kosa ny fanazavany fa tombotsoa no tadiavin'ireo solombavam-bahoaka saika anao izany hoenotsika ny fanazavany tany Mahajanga. Tsy nisy motion de censure zany mihitsy tao fa resaky olona mpiara-miasa niantso moa zareo dia tonga zahay zareo moa dia mitady an'ireo hoe nangataka ny tombotsoany io anie tsy volanay tsy volany parlementaire izy io fa volany vahoaka ka izahay no mitantana azy.
Tapany faharoa amin'ny Viva événement ny tontolon'ny fifamoivoizana vita ny fanamboarana ny sasany amin'ireo lalana simba teto Andrenivohitra ahina indray araka izany ny fitombon'ny loza amin'ny fifamoivoizana noho ny fandehanana mafy ataon'ireo mpamily fiara mandray-andrakitra ny fokontany na izany aza nefa afapo ireo mponina sy mpampiasan'ny lalana raha ny etsy-akasina manokana fanadihadiany Anna Murel. Afapo amin'ny atsaran'ny lalana ireo mponina eto Ankasina. Tako le lalana aloha dia tsara mihitsy efa vita tsara izy fa eo amin'ny isaka sabotsy lahady zany nitohana foana ny embouteillage fa tsy fantatra hoe ahoana na ahoana. Afapo ihany koa ireo mpandehibus saingy mangataka ny amin'ny mbola tokony analalahana ny lalana ety mba hanamranatra ny fifamoivoizana. Lalana aloha zao fahita hoe misy mba ezaka ataon'ny fitondram-panjakana any amin'ny fanamboarana azy amin'le tiptop ny filazantsika azy teo aloha efa mba azo lazany mba efa mba misy jerena ny lalana amin'izao amin'ny lafin'ny fanamboarana fa ny amin'le alehibe ny lalana zany no mbola hita hoe tery dia tery eto. Ho an'ireo mpamily fiara efa ezaka lehibe ny fahavitan'ny lalana saingy tokony entitra amin'ny fikojakojana izany ireo tompony andraikitra eo anivon'ny fokontany. Eny matetika aloha le olona indraindray le mpivarotra dia manary rano eny ohatra izany dia misy lavaka kely dia lasa mitatra le satria misy rano mandeha le izy dia izay mahatonga an'ilay izy dia tokony manodidina angamba manao eny amin'ny fokotany mbo manjara an'ilay olona le mpivarotra sy ny karazany hoe mbo manentana anazy mbo tsy hanarina zavatra sy any eny. Dia izay koa sarety koa torako izay dia tsy afaka sarety mihitsy ity lalana ity. Fepetra iray isan'ny arahan'ny fokontany maso akaiky hatramin'ny nahavitan'ity lalana ity ny fivezivezen'ireo sarety. Hatreto anefa mbola maro izy ireo no mampiasa ity lalana ity. Ny sarety aloha rehefa mijanona dia tokony akasisiny afaka amin'ny karama ihany ny sarety fa mila manaja an'ilay lalana. Rehefa vita tsara ny lalana teto Ankasina nanjary nandeha mafy ireo fiara ankizy roa no voadona tety tao anatin'ny iray volana voatery nandrozy vahaolana hafa indray ny teo anivon'ny fokontany. Mirimirimy dia mirimirimy be tena misy mihitsy kosa aloha ny voadona matetika eto anoloan'ity birao ity dia hoe mba nangatatra le passage piéton sy ohatr'izany ireny izay dia miandry valiteny any amin'ny tompony andraikitra to. Teo aloha naharitra ora maro ny fitohanana tety ankehitriny roa minitra raha be indrindra no anaovan'ny fiara ity lalana miala eo amin'ny fiantsonan'ny bus 130 makeo amin'ny vado be ity. Miatsara tokoa ny lalana eto Andrenivohitra saingy tsy mbola mampiena ny fitohanan'ny fiara izany toy ny etsy Akatombahoaka ireo fiarabe izay tsy misy ora intsony ny fidirany eto Antananarivo no tena mahatonga ny olana isan'andro amin'ny ora rehetra ny fitohanan'ny fiara any amin'ny lalana iny. Ivadika amin'ny vaovaon'ny fizahan-tanysika fomba iray hampandrosoana ny sehatry ny fizahan-tany eo andalam-pamolavolana tetikasa miompana amin'ny fampahafantarana ny nosy ny fitoeram-pirenena amin'sahana ny fizahan-tany horonan-tsary avolenta no entina hampahafantarana ny Madagasikara maneran-tany horonan-tsary izay ho tontosaina amin'ireo toerana manana ny maizy azy eto amintsika fanampanazavana. Fahafantarana ny volavolakevitra tsirikevitra ny avy amin'ireo mpanao sarimihetsika avy any ivelany izay nanatona ny Office National du Tourisme mba hiara-miasa amin'ny izy ireo. Fomba anankiray hampahafantarana ny Madagasikara ny ivelany indrindra amin'ny lafin'ny fizahan-tany na amin'ny fahatongavan'izay mpanodina sarimihetsika eto an-toerana na ireo ilay mpilalao sarimihetsika na ny réalisateur-na sarimihetsika. Lafim-baovao ahafantarteraka ny pejin'ny sosialy fotoana fiakaran'ny anandrano aleon'ireo mpivarotra anana eny an-tsena sy ireo tokantrano mitsitsivola mividy ireo anandrano eny am-potony ny fambolena anandrano eny am-bodivona no entina aminao anatin'ity fanadihadiany Anna Murel sy Yves Chanel ity. Amin'ny efatrora maraina mbola anaty atsika tanteraka dia efa ety Tanimboly Ramena sy ny ekipany. Tanjon'ny tontolo andro ampiakatra ireto anandrano ireto ary varotra izany amin'ireo paka ety an-toerana. Amin'ny dimy sasany. Tena manahoana ny atsika? Efa mahazatra izany.
Nanomboka viana zao nanomboka niakatra be ohatr'izao ny anandrano dia mahazo firy isan'andro eo ianao. Tsy voafetra le azo. Tsy voafetra satria arakaraka ny fahatoravan'ilay olona maka. Ny tamin'ny androany zao ohatra ny ahoana dia olona firy no hoe aka androany. Ka le olona bebe ihany le olona teo zay. Manampy any Ramena ity Antaniboly Ibema 20 taona mahery nanaovana ity asa fambolena anandrano ity. Intelo mampiakatra vokatra anandrano izy ireo isan-taona. Ny fahadiovan'ireo anana no fepetra voalohany mahatamana ireo mpividy eto amin'izy mirahalahy. Zany le amin'ny bibikely zany misy fanafody avy any anana mamonoana anazy. Mamonoana azy satria raha ohatra hoe manomboka maniry izy dia misy bibikely. Dia iny zany magnafaka le zavatra rehetra amin'le raviny. Tsy manova anazy kanefa zay? Tsy manova azy vao mainka mahatsara azy satria misy bibikely mantsy zany milohan'io anana io dia vonoina amin'izay dia maty daholo izy dia tsara be le raviny rehefa avy eo. Avy eto Tanimboly hoentina amidy eny an-tsena ireo anandrano. Raha $700 no akana ny fehezan'ny anana ety am-potony, mahatratra amin'ny $10 no andefasan'ireo mpivarotra izany rehefa eny ambony latabatra. Allo makety apotony fa raha vao piantoka anie dia izy mbola etoana dia tsisy tompony. Le anandrano alaika androany zao 720 paquet dia entina mitety tanàna mandray tôbileria zao dia miala tôbily ambato fotsy avaratra dia tonga dia entina mitety tanàna. Ety ihany koa raka izany no mividy anandrano atao fangaron-daoka ny sasany amin'ireo tokantrano. Ka kely le eny an-tsena lafo kely dia tsy ampy. Bozaka tsirairay amin'ny tanàna. Iny zao be dabe. Fa raha eny an-tsena iny zao mety any amin'ny ohatrin'any zao. Mety any amin'ny 500 iny raha eny aminay zao. 200 zao re na ampy anay loka atandro sy ariva. Fangaron-daoka isan'ny ankafizin'ny maro ny anandrano. Anana tena mifitina rehefa tonga ao ambany. Anana isan'ny mila fanadiovana manokana sy maharitra isorohana ny aretina aterak'ireo bibikely miraikitra amin'ny tahony sy ny raviny. 20 andro katroka sisa regadona ny fetin'ny fahaleovantena nampafantary ny mpikarakara ny lanonana fankalazana izay fetin'ny fahaleovantena izay androany ny fandaharam-potoana hatramin'ny 24 ny volana Jona manomboka androany ny fankalazana izay mariana amin'ny fametana ny sainam-pirenena isa-tokantrano izay marika ny firaisampo. Tovy Rakotondravony. Isaky ny boribory-tany no ahitana lapiazo ho fankalazana ny fetin'ny 24 ny volana Jona amin'ny ity taona ity. Ho afanainy ireo mpanakanto maro. Tsy ambakan'izany ihany koa ny any amin'ny faritany fa dia azo ny anjarany avokoa. Fankalazana voalohany ny 24 Jona ao anatin'ny Repoblika faha-efatra maro hetsika izay efa niketrehan'ny komity ho tanterahana. Zany ao ny podium des artistes, ao ny culte, ao ny match lehibe moa zany dia efa tsy tenana tsony. Misy mampiavaka azy kely ny ao amin'ny alohan'ny match lehibe dia misy ny chorégraphie eo amin'ny pelouse masina chorégraphie dia misy démonstration ny exercice. Mandritra ny match lehibe misy araka amin'ny 20 sy 700 sy 2,000 ireo mpandray anjara. Hoentitra kosa ny fizavana eo ampidirana mba tsy siny ny mety ho fitondrana fitaovam-piadiana toy ny tranga tamin'ny fianianany ny filoham-pirenena. Dia misy démonstration de brigade cynophile amin'ny armes ihany koa dia misy ny festival des arts martiaux zay vao miditra dia vao tena miditra amin'ny tena matso lehibe. Tsy latsa-danja amin'ny eto an-drenivohitra ny any amin'ny faritra rehetra any satria efa voakasika daholo mikasika an'izany amin'izareo koa manana komity zany teknika régional mpandrindra sy mpanomana ny fety ihany koa satria fety pirenena izy fa tsy fety ny eto Antananarivo. Ampiavaka ny matso dia ao anatin'ny kianjaben'ny Mahamasina ihany no anatanteraka ny fisafona ny andiatafika ny filoham-pirenena. Eo amin'ny vaovao mandidina ny fanatanjahantena kosa very fanambola velona izay no azo ilazana ny Federasiona Malagasy ny baolina lavalava etsy Mahamasina no anaovana ny fety fankalazana ny fahaleovantena hoenotsika ny fanazavana avy amin'ny filohan'ny FMR ny amin'ny mety ho fahasimban'ny kianja. Kaneka ohatrany hoe aia fotsiny ny atsika
taorinan'ilay taratasy nalefan'ny commune zay miteny fa tsy azo tsy omeny ny kanja ny 27 juin anaovan'ireo ekipa efatra entraînement zay tafiditra tanteraka ao anatin'ny lalàna iraisam-pirenena zany fa tsy maintsy mitsapa kianja ny mpilalao ndray andro alohan'ny match international naiza io fa tsy eto Madagasikara ihany. Izay no mamadika antsika amin'ny vaovao iraisam-pirenena 70 taona androany ny etsika miaramila fanafana ny Frantsa sy Europe teo ambany vahon'ny Allemagne nazi ilay antsoina hoe débarquement de Normandie tao amin'ireo moron-dranomasiny Normandie any Frantsa no niditra ny tafika Britanika sy Kanadiana ary Amerikana ny 4 jona 1770 mandritra ny mandrafitra ny vondrona allié efa nanomboka omaly ny fampatsiarovana ny Normandie androany kosa ny lanonana ofisialy nanasan'ny la Frantsa nireo firenena nanampiazy nandritra ny ady lehibe faharoa France 24. Afamanga efatra amby roapolo no nirefidrefitra ary nampazava ny lanitra sy ny morontsiraky Normandie izay mirefy 20 kilometatra alina. Ho fahatsiarovany ireo zera-bomba voalohany nataon'ny tafika allié 70 taona lasa izay ny alina ny 4 jiona 1779. Ny alohan'io nitsidika ireo mahery fony ny tafika Britanika tonga ny Frantsa ny Prime Ministre Anglisy David Cameron. Ireto miaramila Britanika ireto izay isan'ny nandray anjara mavitrika tao anatin'ny fanafahana ny Frantsa teo ambanin'ny fifehezan'ny tafika Allemande. Zava-dehibe ny nataon'izy ireo an'ny taranaka ty aoriana winga David Cameron, matedera ny nataon'izy ireo ho azy. Nakamaroan'ireo miaramila Britanika izay efa 70 taona mahery amin'izao fotoana ary namoy havana sy namana maro noho ny fandraisana anjara tamin'ny ady lehibe io. Tamin'ny Paris renivohitra kosa efa tonga ihany koa ny mpanjakavavin'ny Angleterre Elisabeth faharoa. Ny taona 1770 20 taona monja ity mpanjakany Britanika ity ary nandray anjara tamin'ny ady lehibe faharoa ihany koa saingy nanao ny asan'ny infirmiera mitsaby ireo miaramila maratra. Amin'ity marany ity feno de feno ny fandaharam-potoana ny lanonana amina toerana maro nanaovana ny fahatsiarovana entina hanomezam-boninahitra ireo miaramila Britanika, Kanadiana, Frantsay ary Amerikana. Any Ouistreham kosa no azo lazaina fa hoivon'ny fanamariana filoham-panjakana maherin'ny 20 no tonga hanome voninahitra sy hatsiaro ireo miaramila tsy fantatra anarana namony ainy ho fanafahana ny Europa sy ho fanovana ny tantaran'izao tontolo izao. Izay no manakatona ny fampalalam-baovaontsika tamin'ity hariva ity mankasitraka antsika rehetra nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany amin'ny valora sy fefa ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay hoentin'ny Nathalie Ramanambe. Veloma tompoko. Visitez le nouvel espace d'art de vivre au premier étage avec si large gamme de luminaires, tableaux, tapis, nappe de table. Hitanao Solitis Garantie antoka ankoatra ny fanohanana ny tamin'ny dossier ilaina dia izy koa nanome antoka fanampiny amin'ny findramam-bola tiako natao. Des produits de qualité et original à prix hyper compétitif. Baolai, toujours meilleur. Art de vivre, Solidis Garantie et Baolai vous ont présenté Viva Événement.